Azafady ô, miarahaba anao tovolahy. Miarahaba anao. Eh, izy moa tsy anabatabanao ela be za fa hitanao manko araka ny voalazan'ity soratra masina ato hoe ho any am-parany de ho hisy andro mahory, ny olona ho tia tena, ho tia vola. Anao mandeha hitory teny manao aky? Hitory teny aminah? Zay mihitsy tovolahy. Ah, azafady e. Tegna azafady, devolinah e, tsy mety toritoriagna teny, tsy mety. Azafady aminao e. Nefa anao mahatsapa tegna fa misy devoly a? Mety misy ndraiky. De zay mihitsy eto nahatongavako eto e. Ah, ino, andeha hangala devolinah? Mba hiaraka atsika hivavahagna aloha mba. Eh, ito tany hiala misy amizay. eglizy zaka ty vavako, anao mandehana. Zegny. Ah, ah. Ito tany misy zy. Za ndraiky anie maky andiany aminao malakilaky fô. Tsy mahafatsapa ny tovolahy amizao fa hitanao fa misy raha horohorontany. Za boka miasa za, hitanao za miasa, tsy zegny? Ya, miasa anao. Fô izy ka misy raha mikovôlagna raha mikasiky asanah ty agnatin'ny baibolinao akao, za mivavaka za. Mikasika asanao manakôry zegny? Asa za fatapera aby hitanao ty. Ah, hoe mikasiky fatapera? Ia, ka misy raha mivolagna fatapera agnatin'ny baibolinao, mivavaka edy zany. Misy ato. Ka tsisy saika aminao mindôdy e. Ataon'i Matio, misy ato koa. Misy, mivolagna fatapera? Ia. Sûr anao? Ia, hitanao an, vakiko tsara sady mizaha anao an. Hitanao an, koa mandehana ianareo izy an. Ia, ia, dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, fa izaho homba anareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahatampera n'izao tontolo izao. Hitanao, fahatampera n'izao tontolo izao izy. Dia misy fahatampera. Raha forforcenao fôko ny raha zegny. Tegna fahatampera, tegna voatognony. Hitanao fa agnatin'ny soratra masina misy fahatampera izao tontolo izao. Tsy katramo za ndraiky anao pasitera. Tsisy resaka katramo e. Jesosy mihitsy no tena izy. Ah fetsifetsy rô. Jesosy mihitsy no tena mitampera anazy. Zao ko ndraiky edy. Tsy koa takina. Ataovy mpianatra ny firenena rehetra ozy. Za eo mba nareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Fa dikan'izegny rô efa hitan'i Jesosy raha anao mila raha zegny fa efa agnaty baiboly e. Ia. Asanao voatonona agnatin'ny baiboly. Itony Jesosy mihitsy le fahatampera izao tontolo izao ozy agnatiny anao. Bon zegny rô mila mivavaka e. Ako resy lahatra anao a. Fa tegna voasoratra. Ka hatramin'izaho edy fahitako anao.